Miarabantsika rehetra rahavavy sy anadà ato amin'ny tompo ary manona ny fiadanan'i Jesosy Kristy anjaka mandrakariva ao amin'ny fiainantsika sy ny tokantranontsika. Amen. Araka izany hira natolotra mialohan'ny fotoana izany dia nolotra teny na sakafon'ny fanandrontsika indray amin'io ity dia hiaraka hihinana ny amin'izany ny fanahiko sy ny fananao ka mafantatra tsara tsika fa ny tenin'Andriamanitra dia sakafon'ny fanahintsika, mamelombelona ny fanahintsika, manasitrana ny aretintsika ny tenin'Andriamanitra avokoa ny ainatsika manoloana izany ka izay no antony nizarana mialohan'ny fotoana ny hira satria mamelombelona antsika ihany tokoa izany ary dia marina amintsika loatra hoe ny tenin'Andriamanitra tsy mba maty, tsy azo finoana izay voasoratra dia voasoratra ka izany indrindra no iainako sy iainanao fa tsy afaka mivelona fotsiny sika raha tsy mivelona amin'ny tenin'Andriamanitra. Mofo ny aintsika ilay izy iainana sika mahavelona sika, tsy ny mofo ihany ny veloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloaka ny vavan'Andriamanitra dia izany indrindra no atolotra antsika aloha fa satria hifampizara fo eto sika hifampahery amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Haleluya. Haleluya. Araka izany dia ndao ary hisakafon'ny fanahintsika dia ny tenin'Andriamanitra izay fifampizarantsika eto indray amin'ity fotoana ity ka dia ampanitretena ampifaliana ihany koa ny tondrana teny fifampaherezana ao antsika rehetra androany ka mialohan'ny andrenesantsika ny teny ary dia andao hivavaka raha sitraka ao hivavaka antsika ho fametrahantsika ny fiarahana eto anatrehan'ny tompo. Hiara hivavaka ary tsika. Raio rainay amin'ny analan'i Jesosy ianao, misaotranao izay tompo fa nomenao ora sy fotoana indray ahafahanay mifampizara, ahafahanay mandre ny amin'ny feonao indray androany. Misaotra tompo satria mbola tombony ho amiko sy ho amin'ireto olona izay mandre reto ny anio anananay fafana mamaky ny teny, mandinika ny teny ary mandray teny fampahirezana indray androany amin'ny analan'ny teninao ka raha ny tenako no voatendrinao hifampizara eto amin'ity ora sy fotoana ity dia angatahako ny fanampampianatra na eto indray ary izy no hiteny any am-pony tsirairay avy. Tenako dia fitaovana tokoa fantsona fotsiny ihany fa ianao no anapita an'izany any am-pony tsirairay avy izay manongila tsofina amin'izao fotoana izao ary toy ny tanilonaka ny fo rehetra izay mandray izany teny izany tompo ary ny tenako dia ampiteneno aho ary toy ny lelany efa mahay ny lelako raha hiteny eto indray androany. Misaotra tompo malalo atombokay amin'ny analany anaranao Jesosy izao fifampizarana izao. Misaotra tompo. Haleluya. Amen. Amen. Araka izany dia ndao ary hijery tenin'Andriamanitra izao sy ianao hifampizara, hifampaheretitsika amin'ny alalan'ny teniny. Vadio ny baibolinao ao amin'ny Korintiana voalohany toko 4:20 dia ery amin'ny 7:10 sy 7:20 ny teny izay hoentsika fifampaherezana androany. Korintiana voalohany toko voalohany Korintiana voalohany toko 4:20 dia ny 7:10 sy 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Miambena ianareo Tomoera tsara amin'ny finoana. Aoka hitombandahy maherezy. Izay rehetra ataonareo dia ataovy amin'ny fitiavana. Amen. Iresaka amiko sy iresaka aminao Jesosy amin'ny alalan'ny teniny androany ary eto moa dia hafatra no apetraka amiko sy aminao izay mandre izay mankatoy ihany koa. Miteny ny tenin'Andriamanitra eto hoe miambena ianareo Tomoera tsara amin'ny finoana. Matoa zany hoe hafatra izany apetraka hoe miambena, misy mangalatra zany, misy fiarovana zany eny amin'ny fiainantsika satria isika dia ety amin'ity izao tontolo izao ity maro ny zavatra mety paranahany na tady hampahozongozona ny fiainantsika dia mila fiambenana zany, ny mpiambina dia miambina mandrakariva ka tsy reraka. Dia ianareo hozy izy itsika rehetra zany izay mandre ny teny izay mamaky an'ity teny ity ny tompony hoe miambena ianareo Tomoera tsara amin'ny finoana.
misy zavatra tsy tafapetraka tsara zany ao, zany hoe afaka miozongozona zany io finoantsika io, fa indrindra amin'izao fiainana iainako sy iainantsika rehetra izao amin'izao vanandro zao dia mampite ahonozongozona ny finoantsika izay faniorina izay rehetra fanino an Jesosy Kristy teo amin'ny fiainana dia tahaka voazongozona zany fiainana izany. Dia io nefa raha vao voazongozona, raha vao tsy miambina le olona dia miala ao amin'izay finoana izay lasa tsy mino an Jesosy tsony izy lasa tsy manara-dia an Jesosy tsony izy lasa voazongozony fampianarana ny velany, lasa mihinomino fampianaram-pona ny ambadikany. Izay no antony anafarana asy ianao androany, miambena ianareo, miambena itsika rehetra tomoera tsara amin'ny finoana. Eto sy ny finoana fivavahana izay vavahantsika hoe anaram-piangonana ny hoe finoanay dia rianana finoanay dia mivavaka amin'izao, fa ny finoanao raha ohatra ka tena Jesosy Kristy marina no niraisinao ho tompo sy mpamonjy teo amin'ny fiainanao dia mitomoera tsara amin'ny finoana azy ianao. Fa aza manaiky voazongozona ny fampianarana amin'ity fiainana amin'ity tany ity. Maro ny fampianarana izay mifamaofao eny amin'ny sofintsika rehetra any ka eto afaran'ny ten'Andriamanitra zao sy ianao. Ary tsy vitany hoe mitomoera tsara ny finoana izy fa aoka ho tomban-dahy maherezy. Mila fahavidim-pitrihana ny lehilahy moa dia noarina ho matanjaka, mijoro, mavitribitrika, tsy manaiky voazongozony zavatra io ny lehilahy fa tena hoe mijoro. Eny misy lehilahy moa zany ohatran'ny vehivavy, izy malemilemy fihetsika sy ny sisa, fa ny vehivavy koa mila misy tena mihoatra no lehilahy koa aza mijoro. Fa eto tena farana misy zany oharina ohatran'ny lehilahy zany na ny vehivavy tena ho tomban-dahy. Tsy vitany hoe tomban-dahy fa mila manana ny hery ny faherezana. Hitantsika fa isika sanao miaina amin'izao tany izao, mandalo sika mivahiny tsika no eto dia mila ny hery ny faherezana sika, satria araka ny tenenina teo ambony hoe afaka voazongozona io finoana io, afaka horeraka, afaka ho ketraka ianao ny amin'ny fiainana, fa mila manana ny hery ny faherezana. Mahereza Jesosy zany no mampahery antsika, izy no manafatra miambena ary miteny mitomoera tsara, mipetra tsara ato amiko, aza voazongozona ny fampianarana samihafa ary aoka ianao atanjaka ohatran'ny lehilahy ho tomban-dahy ary tsy vitan'izay mahereza ianao. Dia rehefa tanterakitsika ireo dia mbola manafatra koa izy eto hoe izay rehetra ataonareo izy dia ataova amin'ny fitiavana. Hitantsika fa ny fanompoana an Jesosy tsisy resaka antery, tsisy olona manery ianao hoe ataovy ity, rehefa tsy manao an'ity ianao dia ataoko mahita ianao. Jesosy tsy manao an'izany. Safidy ny ato amin'i Jesosy maha Jesosy fitiavana azy, manome safidy malalaka amintsika izy tianao ny anaradia azy nakseptenao teo amin'ny fiainanao izy ny raisinao tompo sy mpamonjy teo amin'ny fiainanao izy dia miaraka aminy ianao dia tsy mbola manery koa izy ao anatin'izay fa mbola manome safidy ianao hoe ataova amin'ny fitiavana ny zavatra rehetra, anao an'ity ianao dia ataova amin'ny fitiavana, tsy mba manery Andriamanitra. Ary tsika moa rehefa tena tiantsika koa Jesosy dia tsy misy baiko na tsindritsindry-pe hoe karazana ohatran'ny hoe teny mafy ianao zany izay ianao vao anao, fa rehefa tianao le olona dia na dia tsy manafatra azy ianao dia tonga dia mividy zavatra ho azy, manome zavatra ho azy, ampifaliana ny anaovanao azy, ohatran'izany koa ny ampifaliana ny anaovanao zavatra ho azy azafady. Ohatran'izany ihany koa any anatin'ny ivon'ny tokantrano samihafa any dia ny ray aman-dreny sy zanaka rehefa mahafaly ny te-hampifaly ny ray aman-dreny ny zanaka ao anatin'ny trano ao dia manao izay fomba rehetra izy ahafaly anao ray aman-dreny io dia na dia tsy rana ary izy dia manao zavatra, mampiritrano, lasa mihetsena, makarano sy ny sisa. Zany hoe ilay zavatra ataony zany dia vokatry ny fitiavana fa tsy antery, dia mahafaly ny ray aman-dreny, mahafaly ny raitsika dia Jesosy Kristy ny raitsika, izay mahafaly azy no ataontsika. Izao ianao moa efa zanaka, efa nateraka indray dia andao atao izay hahafaly azy fa tsy ianao izay mampalahelo an'Andriamanitra tsika ka ny ataontsika ihany ny ataontsika dia malahelo izy. Ndao atao vokatry ny fitiavana, izay ataontsika dia atao amin'ny fitiavana. Amen. Andao nge mbola hijery ten'Andriamanitra tsika
Jerevantsika ny ten'Andriamanitra fanohizantsika an'izany. Ia, avy teo ny baibolinao ary atao amin'ny tantara voalohany toko 7:20 dia ery amin'ny andininy 7:30 dia mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mahereza ary aoka ho tomban-dahy isika ho an'ny firenetsika sy ireo tanànan'Andriamanitsika ary aoka Jehova hanao izay sitrapony. Averintsika ny famakiana-teny. Mahereza ary aoka hitomban-dahy isika ho an'ny firenentsika sy ireo tanànan'Andriamanitsika ary aoka Jehova no hanao ny sitrapony. Amen. Amen. Zany mbola mampahery antsika ihany zany ny tompo eto. Ny teniny ihany no entina hampaherezina antsika velonaina izay miara-dia aminy. Ary mbola ampiana foana ilay teny hoe aoka ho tomban-dahy isika ho an'ny firenentsika. Isika rehetra samy amin'ny firenena izay misy asika rehetra andao hatanjaka hijoro ohatran'ny lehilahy. Hitsangana, hiaro ny tanànan'Andriamanitra, hiaro ny fonenan'Andriamanitra. Inona moa ilay atao hoe tanànan'Andriamanitra? Tsy ilay fiangonana ny resana tery aloha zay, tsy ilay finoana dia hoe fiangonana na ara-piangonana. Tanànan'Andriamanitra, fonenan'Andriamanitra, ny tenako sy ny tenanao. Itsika alo akarina, ho ampakarina rehefa ho avy Jesosy eny amin'ny raonlanitra. Dia itsika mbola ety amin'ity tany ity no honenany, tanànany, anjakainy honenany. Ary rehefa anjakain'Andriamanitra zao sy anao, rehefa nandray azy ho tompo sy ho mpamonjy ny fiainantsika izy dia zao izay sitrapony no ataony. Zany hoe rehefa nandray Jesosy tao amin'ny fiainanao ianao zany dia tsy ny sitraponao intsony no ataonao manomboka eo fa ny sitrapon'Andriamanitra. Ny sitrapony Jehovah-Andriamanitra no ataoko sy ataonao. Misy ny zavatra mety tsy arakaraka ny saitsika no ataony eny amin'ny fiainantsika fa izy no efa mampahery, mahereza ianao dia tanterao ilay izy. Ka tena zao ny fiainana Jesosy mahafinaritra. Ny fatanorana mandalo fa rehefa avy eo antitra tsy misy inona vita tsony. Aleo mba raratiko aloha zao fatanorako zao. Dia tsy mety manaiky ny sitrapony, tsy mety manao ny sitrapony satria hoe ararotina ny fatanorana. Besaka manko tsika ny tsy te hakatohan'izany hoe ny sitrapony Jehova no atao, sitrapon'Andriamanitra no atao. Fa ny sitrapontsika ihany no ataontsika. Dia ohatrany hoe ny an'ny tompo ataontsika maka sisiny kely. Rehefa misy fotoana izy vao ilaina ny sitrapony fa rehefa anona dia ny anahy ihany aloha ny atao. Raha ny sitrapony tia nofontsika ity izy ity manko dia tsy mba tia manao zavatra ho an'ny tompo izany. Izy dia manohatra ny fanahintsika ary izay misy izay ilay fahavalontsika voalohany dia ny nofontsika. So ianao mihevitra fa io rahavavy sy anadahanao io manodidina anao ny fahavalonao dia iny no anaovanao teny maro be. No tsy io no fahavalonao voalohany fa ny nofontsika. Izy ny fahavalo voalohany manohatra ny fanahintsika. Tsy manan-kery ity nofontsika ity. Manohatra ny fanahy no asany. Ary izay mahatonga antsika tsy mahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Mitady fafinaretana izy, mitady sakafo izy, mitady fifaliana izy, mitady fafinaretana izy, te hitsangatsangana izy, te hanao an'izay mahafinaritra ny tenany izy. Zay ny ataony nofo zay. Tsy mety mahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Nefa ny sitrapon'Andriamanitra miasa ho azy ianao, mifady hanina ianao, mibebaka ianao, miasa mitory ny filazantsara marina any amin'ny manodidina ianao. Maro ny ondry mbola ivelan'ny valany, mbola ianao ny ilainy ianao an'izany asa izany, hitarika azy atao mbala ho andeny iray amintsika. Izay zao ny sitrapony. Izay ny antony mbola tsy tongavan'i Jesosy dia ny hanaovantsika ny sitrapony hanatanterahana ny iraka ho voatory amin'ity izao tontolo izao ity ny filazantsara an'izay izy vao ho avy. Dia izay izao ny sitrapony fa ny nofontsika tsy mahay manao an'izay. Dia zareo tsara nefa hoe ohatra zao hoe ny sitrapon'Andriamanitra dia ny hoe mba hifadianantsika hanina, misy fotoantsika mivady hanina dia ny nofontsika tsy tia an'izay. Sakafo matsiro ahoana moa ny amelako an'ity. Tsy vitako ty asa ty raha vao za tsy misakafo. Ohatran'izao manohatra. Dia nefa tsika rehefa voky be, iny zavatra misy.
anao rehefa tia sakafo be ireny zao dia rehefa misakafo dia voky dia avy eo dia kamo hetsika tsy te hitsangana avy dia te hatory zahay avy dia tena tsy te hetsika avy eo dia matory dia mivoaka mitsangana avy eo anao dia ina koa ny atao mandray telefona dia mijery publication na Facebook dia sary niana tsara be ary tsara koa zany modelina akanjo zany andray zany teniny anina amin'ity statut ity fa izy andray aran'ity nivelesina amin'ity manara maso an'izany any amin'ny Facebook lasa mahita zavatra hafa izany hoe tsy ny sitrapon'Andriamanitra fa ny sitrapony zao tontolo zao ny sitrapony nofo zany no zavatra haitsika manatanteraka azy fa Jesosy eto no miteny mampahery ianao izy mahereza ianao atanjao ny finoanao mijoroa ianao ary aoka ho tomban-dahy amin'ity fiainana firenena zay raha metran'Andriamanitra azy ianao ity andao hikarakara ny tranon'Andriamanitra ny tanànan'Andriamanitsika dia ny fanahy manodidina antsika ny tenantsika andao karakarainy ireny ho hatsaraina ireny izay no antony mbola hitehirizan'Andriamanitra azy ianao amin'izao fiainana izao amen andao ne mbola hijery ten'Andriamanitra trantsika dia tiako mbola avadika ao ny baiboly mbola ato amin'ny tantara voalohany ihany isika fa ary amin'ny toko 7 indray dia eo amin'ny andininy 10 dia mivakotra izao hatrany ny teny amin'ny anarany Jesosy koa mitandrema fa Jehova efa nifidy anao hanao trano ho fitoerana masina dia mahereza ka mahefa amen arak'izany ary mbola manafatra ihany Jesosy amiko aminao koa mitandrema mila fitandremana zany amin'izao fiainana izao eto amin'ity zao tontolo zao ity no misy ny karaza-paoriana fa mila mitandrina ianao izao sy ianao fiatany amin'izao tontolo izao nalaina no fidiana na fendra tato amin'i Jesosy indray samina milaza daholo tsika mantsy tsisy marina dia iray azy samy ny aina tamin'ny karazana dalàna ny fahotana maro samy hafa izay namatotra antsika tany amin'ny fotaka mandrevy ny fahotana marihatra tany no nisy asy nisy ianao fa nalaina tany no fidiana zany hoe misy fahamaroan'olona zany dia no fidiana ny singaina tao ianao zao rehefa mividy zavatra dia mahay mifidy tsara ny tsara zay ho raisinao eo ianao fa eto Jesosy ilay ratsy mihitsy ny fidiana nifidy an'ilay ratsy izy avy eo nalaina dia napetraka ato amin'ny trano indray hanao fitoerana masina zao ary izao sy ianao rehefa novidiana nalaina tany amin'izay nisy antsika teo aloha zany hoe tany ampelantanany devolontsika no vidiana tamin'ny analan'ny rany vao vitany rany Jesosy Kristy izao sy ianao no fidiana nalaina tany amin'izay nisy antsika avy eo rehefa nafindrany ato aminy napetraka ny ato amin'ny tranony indray dia izao tsy mipetrapetraka hoe zanako ianao dia matry fa efa mandova ho azy ny ianao ataovy izay tianao atao araka ny resantsika tery aloha zanaka sy ray aman-dreny dia manao izay mahavaly ray aman-dreny zanaka manapa mikarakara fa tsy hoe anateraka dia zanaka ianao dia anaka dia mipetra dia mandova fotsiny ho azy neny ianao na tsy misy ezaka ataonao azy fa mbola miasa isika ina moa ny atao hoe trano ny resantsika tery aloha zay ny tenako sy ny tenanao no trano ho fitoerana masina ny trano Jehovah Andriamanitra no karakaraina ny tenako karakaraina avy eo mbola mikarakara fanahafa koa mampibebaka mampahery ny fanahafa mba honenan'Andriamanitra ohatra ny tenako sy ny tenanao honenany ihany rehefa nofidiana dia hanao trano misy fanamboaranao misy tanana mamola vola ao ny trano tsy mitsangana ho azy raha tsisy tanana nanamboatra azy tao ny somasona nanangana azy tao ny karakarany io dia ohatran'izay koa tsika izao sy ianao tsy ohatran'izao raha tsy nisy tanan'i Jehovah Andriamanitra nakatsika tany amin'ny izao tontolo izao tany avy eo no karakaraina ohatrany fonenany fitoerana masina rehefa mitory rehefa milaza manambara amin'ny olona tsika ny filazantsara marina mibebaka ny olona avy eo masina zay olona izay masina zay fonenana izay dia lasa tanànan'Andriamanitra izy lasa honenan'Andriamanitra izy lasa fitoerana masin'Andriamanitra ilay olona nanaovantsika asa izay ny antony nifidianana antsika na azo maimaim-poana no fidiana maimaim-poana dia mariko ny olona any ivelany ihany no hampiasaina isika sy ianao hanao asa
hanangana tanàna, hanangana trano ho fonenan'Andriamanitra. Izay no antony mbola hitehirizana antsika senao eto. Ary raha miteny an'izany ny tompo amiko sy aminao efa sady mampitandrina izy ny mbola niteny fa tsy hoe hipetrapetraka ianao fa hanao asa ato amin'ny trano, hanao trano fitoerana masina. Dia hoy izy eto, mahereza ka mahefa. Mbola miteny ihany zany Jesosy, mbola mampahery, mbola verina foana ilay teny fampaherezana, satria fantany fa tsy ho vitanao sy ny sainao sy ny herinao zany zavatra zany. Mila ny hery ny faherezana, mila ny hery n'Andriamanitra zao sianao. Tsy afaka ny asitsika raha tsy manana ny heriny, ary tsy afaka mampahery ihany koa rehefa raha ohatra ka tsy manana heritsika ao anatsika ao. Zany hoe sady manangona any amin'ny tompo tsika ny mbola mizara ho an'ny hafa tsika, fantany fa tsy moramora ny fiainana amin'ity zao tontolo zao ity. Dia mila ny fampaherezana, mila ny herin'Andriamanitra zao sianao, ary tsy vitan'izay mahefa hozy izy, mahefa be amin'ny asan'ny tompo. Mila mahefa be tsika eto zany afaka mavita be mihoatra no efa nampanaoviny atsika zany tsika. Raha olaola tsy asa moa zany ko tsy hanao trano, tsy hanao ina fa dia manao kely fotsiny dia iny mety premier étage, tsy misy étage koa nefa mety ambany fotsiny dia izay tsy, satria tsy mahefa be izy, tsy mavita izy. Zay izy raha hanao trano arabatana hoe tena hoe arabatana ny teny zany hoe mivantana. Rehefa mazoto ianao manana hery ianao manangona hery atao amin'i Jesosy manao ny asa amin'ny finoana azy ihany koa dia zao meny ny hery ny faherezana ianao dia mahavita mihoatra. Jereo tsara fa ny fanomezam-pahasoavana samy nomena ny olombelona rehetra zay velinaina, zay manana fofinaina, samby manana an'izay, nefa malala dia toy izan'izay ary ampitombony izay hahefa be izy atao amin'ny tompo. Izay no antony hitehirizan'ny tompo atsika, ary tsy mamela atsika izy hipetrapetraka amin'izao fotsiny, fa no vidiana na laina napetraka tato aminy ary miara-miasa mahasoa ato amin'ny zavatra rehetra, hahasoa ny fonenany masina, hikarakara an'ireny fanan'olona ireny tsika. Hitory amin'ny hafa ianao zay mahazo maimaim-poana izy dia mizara maimaim-poana. Mitory ny filazantsara marina any amin'ny olona, manambara, mitory ny fibebahana, tsy mamitak'olona, tsy misoloky, tsy mitory arenan'ny tany, fa mitory ny tena fibebahana marina mba ho masina izay olona izay, hibebaka izy hiala amin'ny gentilisa, hiala amin'izao tontolo izao ka lasa ho fonenan'Andriamanitra, ary hanana ny hery ny faherezana, ary hahefa be. Izay le izy hoe nalaina ianao dia hiasa hiaraka aminy, fa tsy hoe nalaina dia hitoetra dia mipetraka dia misakafo dia matory. Tsy izay natony fidianana antsika, fa mbola hiasa ary ho tomban-daky, hanana ny hery ny faherezana. Ka zany hoe vehivavy ataoko ahoana no vadika lehilahy indray, ny hery avy amin'ny tompo, ohatran'ireny olona matanjaka be sandry ireny, matanjaka tsara, mizaka amin'izay zavatra rehetra misy eny amin'ny fiainana. Itsika mantsy ety amin'izao tontolo izao dia maro, indrindra fa ny kristiana ny zavatra manahira ny enjehana, ny mpanompo rehetra, ny mitory ny filazantsara, ny manambara ny fahamarinana, no mampibebaka enjehany ireny, indrindra ho an'izay mitondra ny anaran'i Jesosy amin'izao fiainana izao. Fa ny tompo eto ny mampahery azy ianao. Mahereza rahavavy, mahereza ranadao, aza ketraketraka amin'ity fiainana ity. Jesosy eo akaikinao isan'andro, mampahery anao izy, mampatanjaka anao izy, ary izy misy angeto no miteny za eto fitaovana mpitanjany feo zany, fa ianao no ilainy ahery atanjaka, hanana fatomban-dahy ohatran'ny lehilahy matsindratsindatra, mavidribidrika, mijoro any amin'ny firenena zay misy ianao, mitsangana fa olon'Andriamanitra, olona ny fidiny tamin'ny analan'ny rano, voafidy, olom-boafidy ianareo, olom-boafidy sika. Hanangana trano, ahavita trano, ahavita hitory hilaza amin'ny olona fanahy mirenireny mandehandeha rehetra, andeha hanambaratsika amin'ny fahatsaran'i Jesosy, hitoriana ny filazantsara marina. Izay no antony hitehirizana azy ianao, ary hozy izy eto hoe mahefa.
tsy ianao nefa nanao an'izany satria efa andresana tao fa kely ny herintsika tsy mahaifa nininy fa omeny antsika ny herin'ny faherezana manoloana an'izany rehetra izany ka zao mangataka ihany no mahazo omena antsika raha ny herin'ny faherezana omena antsika ara ny fahefana be omena antsika raha ny fahatanjana ao anatin'izay nefa mila mitandrina ianao mila fitandremana amin'ity fiainana ity fa ho voazongozo ny fampianarana samihafa rehefa tsy mitandrina fidio ny zavatra henoina sy jereny maso mahaiza mifidy ity amin'izao tontolo izao izy le teny tao na hitantsika fahoriana ny fahoriana hita ety amin'izao tontolo izao voazongozony izany rehefa tsy mitandrina ary tsy mahay manavaka ny zavatra rehetra manoloana ny maso hanana fanahy mamantatra ianao mamantatra ny zavatra rehetra mifamafoena ny fiainanao amenna izany arany teny izay tia ny tompo ampaherezana sy ianao androany mitandrema rahavavy ao mitandrema ranada ary aoka iorina tsara ny finoantsika an' Jesosy iorina tsy ho voazongozona ny fampianarana samihafa amin'ity fiainana ity amenna ndao ary vavaka antsika famaranana izany fifampizarana izany ray eo misaotra anao azahainy amin'ny teny makasitraka feny tompo fa fantatra efa niteny indray ianao nampatsiahana indray ianao nampamelombelona indray nampamelombelona indray ny aty anatinay ianao Jesosy mba hijoroanay amin'izao fiainana izao satria afaka voazongozona tokoa ny finoana aty aminay ny finoana kely toy ny voatsinapy izay efa mba hitanao aty aminay tady voazongozona ny fampianarana samihafa tady voazongozona ny fiainana tady tsy ino anao izay tady tsy natadiditsony fa ianao mbola eo amin'ny fiainanay Jesosy jereo ny tsirairay avy ampaherezo raha misy ketraketraka any ampijoroa iorina tsara ny finoana araoka ho tomban-dahy hatanjaka vitrika foana hiatrika fiainana Jesosy jereo ny tsirairay avy izay samy hijoro ho lehilahy izay samy hijoro hitsangana hitory ny filazany tsara marina aza misy avelo ketraketraka nao kivikivo ny fanahy rehetra izay mbola velona androany fa indrindra ho an'izay mandre ty feo ty tompo zany ny tompony zany teny zany ho anay velona ny teny tompo dia misaotra anao azahay ahita fanahy ho tomban-dahy ianao ahita fanahy anana ny herin'ny faherezana ianao ahita fanahy hijoro ianao hijoro amin'ny finoana hipetraka tsara ho tafahorina tsara atao aminao ary hahefa be amin'izao fiainana izao hahefa be amin'ny asa famponanao Jesosy hampitombo ny talenta izay tsirairay avy fa tsy hionina fotsiny amin'izay efa napetraka eo aminay noho izany tompo amarino aminay ny teninao ho an'izay mino rehetra izay rehetra mandray ny sofony dia ny fo izay mandray sy mankatoy izany dia toy ny tany lonaka tokoa ka dia hamokatra eny amin'ny fiainanay ny fahazahoana ny fandraisana ny fankatoavana ny teninao misaotra indrindranao izay tompo malala amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay sy ametrahana izany vavaka izany halleluja amenna amenna izay arany teny minao fa ny raisinao mpitiavana izay nakatoavinao dia mifalia mandrakariva atao amin'ny tompo an'olatra hira ndao hiaraka aminay ndao hiara hiderany tompo tsika andao anao fampompivavahana andao hiaraka anandratra ny Andriamanitsika ary andao hiaraka hanompo anazy hatramin'ny farany zaho sy anao amenna ndao ary